Ao anatin'ny raharaha politika izay hatrany manamafy ny fanambarana nataon'ny SADC sy ny vondrona afrikanina ny sekretera jeneraly firenena mikambana Andriamatoa Ban Ki-moon nambarany moa fa marika ny fanitsakitsahana ny tondrozotra ny filatsahana Andriamatoa Isany sy Ramatoa Isany Ramatoa Lalora Valomanana, Andriamatoa Andra Joel ary Andriamatoa Didier Ratsiraka izay moa no votoatin'ny fanambarana izay navoakan'izy ireo tamin'ity androany ity fa mbola ao anatin'izay fanoikevitra mahakasika raha ito Madagasikara izay hatrany dia manana ny ambarany ny CST Ramasy Adolphe. Ity mpanao politika ity moa dia nanambara fa ny tsy fanajana ny lalàna fototra misy eto amin'ny firenena no anton'ny olana mandraka ankehitriny. Anaty olana tanteraka ary tsy mandeha ny fitantanan-draram-pirenena amin'izao fotoana izao, araka ny hevitra Andriamatoa Ramasy Adolphe, parlementaire CST. Araka ny fanazavan'ity mpanao politika ity dia tsy fanaran-dalàna na ny lalàna anatiny na ny lalàna iraisam-pirenena eo amin'ny mpitondra no antony goavana mahatonga ny olana sarobahana amin'izao fotoana izao. Ny antony mahatonga an'io dia misy manko natao désobéissance civile, izany hoe ny vahoaka tsy manara-dalàna. Fa amin'izao fotoana izao ny désobéissance tena tia amin'ny fanjakana mihitsy tsy fanarana lalàna. Azatra mahavariana satria efa ela be ny nanomana izany fifidianana izany. Hoe fifidianana 24 juillet manomboka amin'ny daty izao ny fametrahana candidature sisy izao ny condition anatiny nanao daholo ny rehetra. Fa ilay tsy fanarahan-dalàna tena izay mpitondra fanjakana ambony mihitsy manao azy. Voalazan'ny lalàna fifidianana fa tsy maintsy mametra-pialana izay mirotsaka fifidiana. Namoaka didy ihany koa ny CES fa reto olona reto ankoatran'ny filohan'ny tetezamita dia ny ampitsony ihany raha mivoaka ofisialy ilay anarana dia tokony mametra-pialana fa ny filohan'ny tetezamita no manana enimpolo andro. Dia miteny koa ny prime ministre nefa tokony samy manana enimpolo andro ireo izy rehetrarehetra ka dia izao ny fahalalako azy ny zavatra misy amin'izao dia ohatrany hoe tsy te hiala avokoa ireo. Eo ihany koa nefa ankoatra izay lalàna eto Madagasikara fa misy koa ny lalàna iraisam-pirenena izay fa niketika mba nakatoavitsika moa zany tena marina convention de Cotonou izay rehetra lazain'ny convention fa mpanomba-panjakana dia tsy mahazo mirotsaka fidiana amin'ny fifidianana voalohany amin'ny fananganana repoblika vaovao. Ohatran'izany koa ny convention de Bamako zavatra ny ratifitsika daholo zany fa amin'izao fotoana izao ny lalàna eto amintsika efa tsy rarahitsika, ny lalàna iraisam-pirenena koa tsy rarahitsika, tsy fantatrona ho aiza zany tsika fa raha ny tena tokony ho izy izay ny rotsaka fidiana ao anatin'ny lalàna tsy mahazo mamerina intsony ny firotsako fidiana navoaka ofisialy hoe idésista hiala fa raha fantarana zany 24 mai 2 mois avant 26 mai moa ny resahan'ny olona be dia be dia 24 na 26 ina moa ny olona amin'izay roany fa ny tena marina nareo ministra nareo filohan'ny androm-panjakana na ny filohan'ny tetezamita nizaniza na ny PDS tsy maintsy mametra-pialana tsy maintsy fa tsy hoe ny sitrapony akory natao eto amin'ity firenena ity. Ho an'Andriamatoa Ramasy Adolphe dia tsy misy afa-tsy ny fanajana mitondra fanjakana ny lalàna ihany no ahafahana mampilamina amin'ny firenena.